Salama. Ah, nareo nga le mivarotra an'le meuble sy ny salon? Ie. Ah, za mpijerijery fotsiny aloha fa hitanao zay koa mantsy vao nanamboatra trano e, dia mbola tsisy entana mihitsy ao an-tanàna fa zay mahatonga anay aloha mba hijerijery entana aloha sao dia mba misy ihany. Mitovy daholo angaha reto? Ie, mitovitovy daholo zay fa Lokony fotsiny samy hafa? Lokony fotsiny samy hafa fa ny ao anatiny mitovy daholo. Afaka manao essai kely ve? Ah, ie, afaka mipetraka kely mihitsy. Afaka mipetraka? Ouais. Dia afaka manao ohatran'le rehefa le mba hitanao le fa mba week-end ny ao an-trano dia le mba mitrotrotra kely eo ambonin'le seza canapé sy ny seza salon afaka atao ve? Afaka manandrana? Tsara aloha. Mahazo aina kosa. Ary inona ny ato? Ato indray table à manger. Table à manger ty. Ary aiza ny sakafonareo? Gasy tonga dia efa misy sakafo miaraka amin'ity latabatra ity ato. Angamba mbola tsy vonona kely io izany sa fa table à manger. Table à manger zany ity fa tsisy sakafo fotsiny. Ao ary. Mafimafy. Mety kely, mety kely fotsiny. Maika be ianao zany nga. Tsy toa mafy e. Tsy toa mafy. Ao, mety ve zao? Fety kely ramose, fety kely. Tsy toa mafy le anao. Fa misy inona ramose? Fa misy inona ramose? Ah, hitanao any anjanakira ty tady ty vetivety zay. Mafimafy le anao fa ohatra. Za nga somary mamaika kely de tsy hitako hoe aiza zao. Allo, ampiakaro fa maika hono izy. Ao. Azafady a. Ok ary, ampidino amizay. Aiza zay tady anjany? Mba tsisy tady akory ary eo a. Ao, tazomy, tazomy amizao. Tazomy amizao. Salama madame. Salama ramose, misy atao anao zay. Ty zao firy place ty? Ty zao le deux places ty. Deux places e? Deux places ty a, fa quatre places ho antsika gasy a, fa deux places amin'ny vazaha. Ny ohatran'ny rehetra rehetra moa ny entana rehefa vidiana alohan'ny hividiana azy ohatra manao essai daholo ny olona na akanjo aza. Afaka manao essai kely ve? Afaka manao essai ianao nefa tsisy kidoro. Eny e, tsy mahay andramana tsisy kidoro aloha, andao aloha andramana tsisy kidoro dia rehefa mba mety dia vidy kidoro fotsiny ny ambiny, nareo tsy mivarotra kidoro ihany e? Mivarotra kidoro ihany. Eh sao dia efa afaka manao essai aho ve? Afaka manao essai ianao raha mety aminao. Alao aloha andramana. Tsara izy izany. Tsara. Hono a? Sao dia mba afaka mamenao ataoko hoe iray minitra fotsiny aho mangalako torimaso hijerevako an'io zay tena mampatory tokoa ve ity fandriana ity manome torimaso be. Dia mety aminao ve izao tsisy kidoro izao mety ahitanao tory? Ka zay ilay hoe ny fandriana koa mantsy mitondra ny torimaso. Dia afaka aleo mba andramana koa iray minitra kely fotsiny aloha hijerevako azy ary e. Azo aina tsara ve ramose? Mahafinaritra ve ilay fandriana? Taitra be ah! Efa tao anaty torimaso lalina ny terme teo. Tsara be ty. Tsara be. Mahafinaritra izany raha mampatory izao fandriana izao. Tsara ilay izy ka. Mahafinaritra fa zao e. Ho jereko aloha ry ry a. Efa nahita an'ity koa aho tsinona dia haka kamiao aho. Haka kamiao aho dia alaiko daholo ireo. Dia hiverina fotsiny aho fotoana anona fa mbola miandry fa haka kamiao aloha za. Ireo mantsy tsy zakako irery tsinona fa aleo za aloha haka kamiao. Manantena anao aho izay fa afaka mandray anao izay aho misy amin'ny fanaka rehetra ato aminay. Misaotra tompoko. Io. Mazotoa. Ao, tazomy a. Ambambany, ambambany. Eo, eo aloha, eo aloha. Bebe, ok aloha. Ahoana, efa maty, efa mafy be ny tadinao? Tazomy amin'izao aloha. Tazomy, maika maika angaha ianao? Lasa aloha, lasa aloha, lasa aloha. Maika angaha ianao? Maika mihitsy a. Lasa aloha, ampidino kely aloha tady e. Ampidino kely aloha. Ao mandingana kely anao azafady. Ato tsisy tady aty fa tsy normal zany ve? Tsisy tady ary io. Ok ary. Ampiakaro amin'izay.